Gasy Rakoto. Record FM manolotra anao izao. Marinina fizarana faharoa. Nisoratany sederana tenaina na Bernal. Armampionina, Arliva, olona ravaka, nofy, arvola, no hanome aina ny tantara. Ndra aniversaire totosa miaro fi. somary araraotana ihany aloha zao fotoana foy zao anomezananao an'izy reto Ay, efa vitanao sady. Tsy maintsy mivonjeko aloha ihany reto satria mbola tsy maintsy izy koa mantsy ny fanandramana ataotsikako ka mandeha ihany ny fotoana ka sao dia tsy tratra ny tanjona napetraka ao. Marina tokoa aloha izay ka reto ary ny fahitako azy misy karazany maromaro reto dia anjaranao no misafidy amin'izay hitiavanao azy. Eo tokoa ka ny tsara angamba dia aleo aloha azavazavaiko fotsiny fandehany rehefa mitombona tsara ny ampivarotana na rehefa ny an-trano ianao dia mandinika azy tsara. Eny ary mety izay ka. Mahafinaritra aza ny fomba fiasanao izany. Zany ve madame Vola? Tena tiako ny fahamatorana anananao sy ny kalitao any asa vitanao. Aza dia tokafana loatra toy io re ahy. Marina anie izany. Ny tena marina aloha izany indray tsy dia manao zavatra kitoto aingana nefa tsara. Mahafinaritra any ohatran'izany ka. Eno Ay, azafady kely vetivety Ie, raiso aloha ny antsonao fa tsy maninona akory ka tsy misy tsy izany. Allô? Ahoana? Dia tsy afaka andalo any am-pianarana indray izany ianao anio? Ny ianao kosa izany. Ka izaho zao mbola misy zavatra manahirana ahy tiako. Eno amin'izao fotoana izao indrindra. Ka kinona amin'ny asina ahoana izaho angaha izao any am-pivarotana aminao. Fa ilay zavatra nikarakaraiko iny rehefa ianao koa. Etika indray ianao sy ny asarotam-piaronao Efa nambarako taminao fa sahirana ilay olona dia tsy maintsy nizatra manaja an'izay fotoana lazainy. Ilaina maika nge io azy hitarina lavabe ohatran'izany fa mandalo any azy ao ka. Izay fa rehefa ny an-tranontsika miresaka tsara. Azafady Ohatra masika be izy zany Ny vadiko ilay niantso teo. Ay. Izany foana ny azy. Sady mihaino resaka angamba no be fanontaniana raha manao hoe sary mpiaro ahoana. Ay ve, aza ataonao mahataitra anao izany Rioby Efa fomba ny any izany. Ohatran'ny hoe tsy mahatoky ahy mihitsy izy amin'izay zavatra ataoko izay alehako rehefa misy zavatra ohatran'izao. Fa ianao kosa angamba tsy nampilaza tamin'ny melohan'izao fiaraha-miasantsika izao. Efa fantany izany Ka ahoana kosa ary ny anaovana an'izany indray Ka izay ilay niteneniko taminao teo fa tsy tokony ho taitaitra amin'izany ianao fa efa mahazatra ahy izany. Ka ahoana kosa moa madame Volona ny vadinao ny tsosary-piaro amin'izao endrika mambika anao izao ianao tiako tena marina ange izany izy amin'ny olona tanora ny tsy herika aminao. Dia anisan'ireny koa izany ianao. Mety ho tanora ihany ny tena. Za nge Rioby efa niteraka Firy izany izao ny zanakao raha tsy madisa? Ray, 5 taona izy izao. Ka mety mbola kely kosa ankampy ianao dia efa niteraka koa. Marina aloha izany satria 17 taona dia efa niteraka azy izay. Zany izy. Ary ianao fa manambady? Ie. Dia inona ny ataony?
mivarotra izy. Ay kosa. Tsy hitatsony ange amin'izao fotoana izao madama fa atao daholo izay verina fa mety maso ny fiainany. Porofon'izany zo manambady azy izao. Tsy moramora tokoa nefa izay le izy. Ohatrany hoe lasa mivoana be amin'ity zavatra diniantsika ity kosa ny resaka izany. Eno aleo tokoa hiverenana ny tena voatoatan'ity zavatra ity. Tsirarainao le zaza kely koa amin'izay dia avelanao any fotsiny. Fa iza moa no milaza aminao fa tsy mirarahany io tsena io ahy. Efa ao iasina mivarotra ka inona indray. Ary raha ny zazakely indray tsy efa hoe ianao mandeha manatitra ny sakafony any am-pianarana. Ka na zany azy fa ilaozanao makaiza aloha Mbola mifanao fotoana tamiko le olana saiko nanao ny etude an'io fivarotana io dia tsy maintsy namonjy azy fa hoana koa zany fotoana tampotampoka zany. Fotoana tampotampoka ahoana koa efa nambarako anao nge fa tsy amiko ihany izy miasa mitselika ihany izy ao amiko ka ataoko fa tsy maintsy vonjovonjeny izany fotoana izany. Ka raha tena resaka asa tokoa moa no ataonareo any amin'ny toerana mangina any ka nino. Fa brisy anomboka indray ianao sy ny asa rotam-piaronao Asa rotam-piaro ahoana? Efa nera taminao nge vao nanapaka n'io zavatra io dia nanaiky ianao. Ka iza moa no nieritreritra an'izao saingy mba asio fieritreretana ihany. Aza mitsara ohatran'izany ianao ka. Za tsy mbola nanenjika anao tamin'izay alehanao. Na dia efa hita tokoa azy reny fodinao alina ato an-trano reny. Aza vadika amin'izany ny resaka ry vola. Ka ianao ihany no mitarika azy ioko. Ka inona zao ny idiran'ny fidiko amin'izany? Everinao fa raha tsy mitena dia manana marina ianao. Misy fotoana ianao anatin'ny herinandro tsy fantatra foana izay alehanao. Efa tsy mirarahan'izany Io ary ho hafa efa manomboka mahatsikaritra zavatra hafa vola. Saingy mbola tsy fantany aloha fa makany amin'ny farasin'ny zanako amin'izany. Indraindray ihany koa dia misy apahambola tsy fantatra na makaiza mivoaka ato an-trano ato. Tsy miteny anao an'izany koa Fa inona daholo ary zany? Maninona moa no hitarinao ohatran'izany le izy? Ka izany no izy rehefa tadiavinaoko. Ajanao ihany zany ka? Ka tsy tiako mihitsy endrikendrehanao amin'ny zavatra tsy ataoko ohatran'izany. Tsy ho hitantsika eo ihany ve ny marina? Tsy ho hitantsika eo tokoa ve moa ny marina. Ahoana ke? Nao amin'izay le satory Andraso aloha hiasana fa tsy maintsy mbola mamita an'ity asa ity Ianao kosa efa mifiry ange zaho mbola tsy miala eo foana ve? Ka zavatra ilaina raha pitso aky ity dia tsy afaka miandry Fa asany ampiasananao nga io sany izany madama izany? Ny asa ny ampiasana tsy maintsy fitaina ny ampiasana ihany fa azy ity. Fa mbola ela be ve io vao vita Efa kely sisaka. Atsasakadiny eo angamba. Mbola ho elo izany. Fa maninona nefa raha tonga dia matory ndre sa manakotaba-ndre Ka za tsy mahita torontsony fa mangatsiakako. Mbola ifomaraina ihany koa raha pitsoko. Iandry ianao eto ka. Mampalahelo ahy indray ity ka. Mandeha na ry alaivo ny lamba dia eto ambony seza lava eto mitsotra Lasa ary Ok ary Eo ekrina fotsiny koa ny ianaoko nefa ny maso ary ity jereo. Ka zaho mangatsiaka. Fa hony tokoa ary asana. Fa aiza tokoa le toerana hivarotanao Izay indray ianao. Ianao asa tsy mety etona mihitsy ka aiza moa ny afantaranao an'izany na atoroko azy Ka indraindray ange mbola maika Fa maninona? Mandinika n'ity asa ity aho indrindra ny toeram-pivarotan'ity madama ity dia mieritreritra hoe mety ho fantatrao ihany angambo ity tseny ity. Izany ve? Indrindra fa raha ao ihany tokoa ve nareo tsy hifankalala. Izay koa mantsy tsy mbola mifampiresaka ka tsy dia nisy fotoana nanontaniako azy loatra. Na izy koa aza mantsy manakara mampiasa mpanampy azy eo madama Vola ny anarany. Asa
tsy fantapantatrao iasina ndre efa matory le olona andresahako zay sady izy de rendrika efa ho vita ihany koa ty de aleoloha faraparanana amin'izay de atoroko ka Eny ary madama rehefa tsy de misy olona de dio aloha ny sena de mandana mody amin'ny efatrano na mahery eny tompoko zay fa monjy an'izay fotoan'izay amantsy eny ary madama Monsieur Fabrice, manahoana ianao? Manahoana kia? Fa ahoana? Fa izy vola? Madame vola zao tsy fa vola lasa nivokako. Lasa nakaiza? Mbola nisy fotoana mivonjena ony amin'izany olona mpiasany. Fa tsy efa tamin'ny maraina kosa ve izany? Ka tsy afaka indray ony angely olona tamin'ny maraina e. Izy aza mivarotra teto foana. De lasa ny izany zao? Ie. Zay koa ilay zavatra mba mahasorena amin'ny vola iny ka efa itenenana azy foana mihitsy nefa de mbola ataony ihany. Ka izay ny tsy haiko aloha raha misea. Ary ahoana ny tena ato aloha? Mandeha aby? Misy olona ihany ka nefa tsy azo lazaina hoe mandeha loatra. Eny tsy ahita olona mifanaretsaka be manahoana kosa nge aloha raha tsy fotoana voatokana ihany. Marina mihitsy izany. Ary ahoana ve? Tamana tsara? Mahafinaritra ato ka. Efa nilaza tamin'indray fa raha misy zavatra tokony hifanampiana na amin'inona na amin'inona dia aza misalasala mihitsy ndray manantona tsy efa naminao moa ny numéroako. Ie. Dia aza mihafahafa mihitsy ianao. Raha ivola tsy tokony hametraka elanelana amintsika mihitsy sa ahoana? Eny e. Misaka sanany aloha ianao dia aleo mba hipetraka eto akaikinao eto raha tsy manino. Eo ary ianao raha hipetraka e. Malalaka be nge eto e. Ary aza menamena trotran'io aloha ianao e. Zay angely efa nambarako taminao teo e. Aza raisinao olona hafa mihitsy a. Ka ohatran'ny hafa ihany tompoko. Aza sina an'izany tompoko izany tsony hoa ato amin'ny anarako hoe Fabrice fotsiny e. Ka tsy sarotra be ve izany raha misea? Manaja anao ano ny amin'ny mampampiasako anao. Tsy misy an'izany ekia. Sady esory ihany aloha ny tananao fa tsy tiako. Menatra ataonao ohatran'izany. Inona ary mamenamenatra an'izay eo? Raha misea velao aka. Fa inona ny mahamenatra ny azy? So dia tratra mivadinao amin'izao anefa anahirana e. Ka eny ve raha lasa niverina tsony? Na izany aza aza ataon'izao raha misea. So dia heverinao fa olona mpivarotena ary a. Enao koa dia efa mba masika loatra. Tokony mba asianao fetra ihany koa izao fiatsika ao amiko izao fa lasa tafa ohatra loatra raha misea. Fa tena zao madame vola fa afaka liala tany ampiasana. Tsy misy tsiny akory re. Ary tokony namonjy tany atsena nefa tsy tratrako tsony ka dia naleoko taty ihany dia nanao fotoana taminao. Tsy mampanina anao? Tsy mampety anao re rioby a. Eny ary zavatra somary lavalava ihany reto fa aleo tonga dia iroso amin'ny resaka tsika sao dia tsy ampy ny fotoana. Marina mihitsy izany. Ka aoriana amin'izao mantsy tonga dia mametraka andreo amin'izay sika.
manomboka amin'ny herinandro-bony zany. Ay. Zay no anaovantsika asa ahoana? Mety ka. Izay fiovana kely eo amin'ny décor mbola ho hitantsika miandalana iny ihany. Dia tonga dia eto raha fanazavanao fa tsy maninona zany. Ay, andraso ary rovonoko misy aloha ty téléphone ty sao dia manelingelina antsika. Ohatrany tsy misy olona mihitsy ange izy zany. Maninona raha idinany ny tsena dia andeontsika andeha. Mbola tsy lera fikatoana ny tsena zao ka vao amin'ny 3 sasany mahery kely foana. Ka inona ary no andrasanao amin'izany? Efa zany ny manome lalana anao e. Ny tena marina Ramose tsy tiako ka raha irava aloha eto aho moa dia hoaiza fotsiny. Andao rery asina fa misy toerana hitondrako anao a. Iaraka aminao ve? Andeha hoaiza? Za re ny manasa anao hoe eny fotsiny no valy teny andrasako aminao. Azafady Ramose fa tsy afaka niaraka aminao a. Fa maninona? Olona manambady ange ahy Efa manambady? Ataoko fa mazava tsara aminao angamba izany. Lainga angamba izany ka. Fa inona moa no tokony anjaikako anao amin'izany Ramose? Enao zao ve? Fa maninona? Eny tsy maninona ary fa aleo atao hoe efa manambady ianao. Dia inona moa no sakana amin'izany? Na za koa ary ange efa manambady. Fantatrao koa angamba izany. Mba fantatrao ve moa tompoko hoe inona ny dikan'izany? Maninona mbola manadala olona hafa indray ianao fa tsy mivady aman-janaka ao no hajainao tsara? Ka nga moa izany ataontsika fantany. Sady tsy afantatra an'izany ny vadinao no tsy afantatra an'izany koa voly. Inona ary no atahoranao e? Tsy anao an'izany velivela tompoko. Meko an'izay tianao anenao raha miaraka amiko ry asiny. Mivadika any koa efa manome an'izay tedaviko aminy Ramose a. Inona indray moa no tedaviko ankoatran'izay? Fa manao ahoana loatra izany vadinao izany dia hajainao fantatra ohatran'inona. Tsy fantatrao akory ange zao izay ataony any ambadika any e. Enao ty tsara petrapetraka ty fotsiny. Tsy oloatra anao izy fa manaja Ramose a. Ary za koa manaja azy. Resaka fotsiny izany e. Rehefa lehilahy mitovy daholo, lehilahy miteny anao an'izany a. Eny e, saingy fantatro tsara ny vadiko fa tsy hampalalanao azy a. Mampalahelo ahy ianao. Tsy hananana firy anie ny okazion ohatran'izao e. Ka tokony hahanararoatra ihany ianao. Tsy maninona e, mazava ny any atao tsaiko. Mahafinaritra loatra ianao. Tsy ohatran'ireny vehivavy vao ampideraina vola ireny dia miraikitra. Ary tsy mety hiala amin'ny akanjo intsony. Vehivavy takan'ireny no tena tadiaviko mantsy. Vehivavy takanao izany ry asina. Mbola veriko aminao ihany Ramose fa tsy mpivarotena. Eny mahafinaritra izany. Mbola somary maimaika ihany zao ka tsy maintsy andefa amin'ny manaraka kia. Izany a, amin'izay indray toizana ny resaka. Izay fa velomdry. Raha tsy izany raha olona tsy napoiziko ohatran'iny mihitsy ny toetra ny mivady madamo vola iny. Ay izany ka manadala vehivavy fotsiny ny ataony any amin'izay alehany rehetra any. Nefa nge dia olona efa niteraka e. Dia mahafantatra an'izany ve izao madamo vola? Izy koa moa ve dia hampafantatra azy ny toetra ratsiny e. Mampalahelo ahy ihany madama ka aty amiko indray hono mba hianarany tsy ahaizany miaina. Aleo fa tsy ataoko mahazo ahy eo raha izay ianao e. Eny fa na dia manam-bola tokoa azy. Sady efa amin'ny 4 mahery izao. Sady hatramin'izay nandehana amin'ny madamo izay tokoa dia tsy nisy olona nandalo intsony teo.
aloha tiana amin'izay ka amin'ny raha valokohany io. Dia rehefa avy eo aloha dia aleo makany ampiasana ny oby. Iny ve moa io raha fa raha tsy hariva be indray. Efa nanafatra mihitsy mantsy izy teo. Eny e, dia aleoko mihitsy izany makany. Mandrosoa manao any fara? Yasina, manao any ndry? Inona ny vaovao aky? Tsisy vaovao ka. Ho aty amin'ny oby a? Aisika izy? Petrapetra aloha ndry. Eny ary misaotra. Fa lasa izy fangatsy eo? Ka zao hita ndry zaoko, zareo zao no ato. Rehefa mampiripirina entana koa ary za io dia hody zao. Fa ahoana ary izany? Ka io pisina efa teo amin'ny telo teo niala teoko. Fa niala teo dia lasa ny akaiza hony? Mbola nisy fotoana ny vonjena olany amin'izany asa ataony any zaniko. Fangatsy hoe tany keo maraina ny fotoanany tamin'izany olona izany. Ka izay ange tamin'ny maraina mbola be asa be mihitsy dia tsy afaka niala teo mihitsy izy. Dia izao izy vao lasa namonjan'izay ihany. Tsy fangalo ndry ty tsy mivarotra androany e. Fangako moa fantatry ndry hoe efa mivarotra zao. Inona moa kiny zavatra hifanafenana isy oby ato a? Izay miara miasa eto ve dia tsy resaka an'izany ozy ndrika? Mba tsy tiako kosa hitantarany oby an'izany. Handray kosa kia. Saingy eto aky dia tena mifampitondra ohatry ny mpianada e. Mifanampy an'izay tokony hifanampiana. Fa izany akory tsy milaza fa dia ho tantarainy amiko daholo izay fiainanareo any a. Asa tokoa aloka. Fa mbola tsy madio amiko foana ve ny saindry ity ry Yasina hatramin'izao a? Sao dia heverindry fa misy mangalatra ny vadindry koa ary eo. Ka nareo roa rery tokoa ange miasa ato e. Dia ohatran'izany foana mandavataona. Dia maninona ka? Asa zaniko. Asa fotsiny tokoa ve moa izany dia hoe mifandray be ohatran'inona. Ary sao dia tsy mifampitondra ohatran'ny mpianadady koa raha ny tena marina fa zavatra hafa e. Ndry aloha tonga dia diovy mihitsy ny saindry fa tsy misy ninonina izany eo aminay. Raha izany mantsy ny ataondry mibahana ao an-tsaindry ao dia ahi amin'izany ndry farany. Ihany koa izany fa tsy dirandry e. Tena efa tsy avitra tsony mihitsy ndry ity ry Yasina. Dia amin'ny firy moa izany izy milaza ho avy eo? Konga moa izy hiveriny eo tsony. Maninona? Efa nentiny any daholo ange nentiny dia any hono izy dia any e. Fa ahoana koa ary izany ataondry oby izany? Ka ndry koa ange tsy fantany hoe ho avy eo e. Raha izany dia mety mba nanafatra ihany izy. Fa tsy fantatra mialoha ny tena marina ny atongavako e. Maninona nefa raha atsoina amin'ny telefona vetivety eo izy nefa e. Fa aiza hono ny toerana nalehany sa tsy nilazainy indray? Ny amin'izay indray aloha dia tena tsy fantatro. Tsy nilazalaza tamiko izay fotoanany izy. Tsy ho any amin'izany toeram-pivarotana izany ve nefa e. Nandray ray ny ataoko e. Atsoa izy aloha. Aloha tokoa aloha atsoina ary. Mandeha sa tsy mandeha? Mamono telefona izy fa tsy azo mihitsy. Tsy azoko mihitsy. Izany veky. Tsy misonona akory. Dia ahoana izany ny atao ka? Inona moa ny ataoko amin'izany fa dia aloha andrasana sy fahatongavany any an-trano rehefa tsy hiveriny eto soniko. Izay tokoa aloha e. Sady ny andro koa tia efa miariva ihany. Ndry koa ve tsy efa andeha? Sady mpiasa rehetra efa lasa daholo. Andao izany dia miaraka mivoaka eto tsika sindry e. Fa tsy moramora kosa angekiny fa ninjehany oby andreo asa roa ireo e. Hita ho tena efa reraka mihitsy azy izy indraindray. Ka efa nataony ary ilay iziko. Na ny any an-trano azy izy efa mifiry foana vao matory fa mbola miasa foana.
Mateneno ihany aloha fa sao dia tsy araka an'izany tsony ny ainako. Eny e, ho teneniko mihitsy izy. Ok, andao amin'izay aloha tsika andeha. Tena riva be vao vitatsika ty. Eno a karaha izay koa tsy mazava tsara ny lalana tokony izorantsika ko. dia tena azo antoka ve aloha ny vokatra rehefa avy eo e. Migarantira aminao 100% mihitsy amin'io. Zany a mety zany e. Fa ianao zany aiza mandeha mody madama? Aleo iantso ny vadiko fotsiny dia alainy amin'ny fiareto ka. Ay, sambatra kosa ianao zany ka. Mba misy olona afaka amintsena. Ary ianao? Anakana taxi angamba rehefa avy eo e. Ay, andraso aloha mba iantso azy vetivety ary avy misaraka tsika e. Eny ary. Hoetsy amin'ny épicerie etsy aloha vetivety e. Fa ahoana koa raha ny tsy raisina ny telefoniny e. Tsy azoko mihitsy koa iny olona iny ka. Ka ahoana afaka minitra vitsy zany dia ho avy amin'ny tsena. Tsy mandray telefona izy ireo be. Hatray zany ve fa maninona? Fantatro ny ao an-tsainy fa tezitra amiko indray ngamba izy zao ko. Andray kosa e. Dia ahoana zany? Enona moa ny rarahiko an'izany e. Afaka mandeha taxi koa nge aho rehefa tsy ho avy izy e. Fa inona koa ary no tokony atezitra azy amin'izany e. Sa mbola ny asa rotam-piaro ihany? Inona moa fa tsy zany ihany e. Andray madame e. Tena mifona aminao raha izany. Inona koa moa no tokony hifonanao amin'izany? Fa ianao nanao inona? Ka ohatrany hoe zany nampisidisa-disa eo aminareo ko. Na ianao na tsy ianao ny disadisa tsy maintsy mitranga foana rehefa ohatr'izao e. Tsy vao taminao reny angefa rehefa mifanerasera amin'olona ohatran'izao mihitsy ahy e. Ka na izany na tsy zany hafa mihitsy zao tranga zao ka mety matezitra ny vadinao. Ny andro tsy efa maimaizina ihany ka ny angaviako anao fotsiny angamba dia. Ie madama. Aleo aloha mba hahita taxi aho vao mba mandeha ianao. Eny ary. Sady tsy afaka ny andaonao fotsiny amin'izao e. Aza matahotra ianao. Misaotra betsaka rio be. Zao mihitsy ary asina vao afaka tatia. Eny efa fantalana mody mihitsy io. Tena ninona nefa ianao no namono telefona ka? Ka tsy tiako elinkelenina reny asa nataoko e. Zay azy efa zany mbola maizina ny asa vao vita. Efa aiza zany ianao io zao? Efa manakana taxi andeha hody e. Anga mbola lavitra be e. Aty amin'ny ville re. Aingana ary ianao fa miandry ianao any ahy e. Eny aty a. Efa manimanina koa zany izy a. Ka hitanao nandritra an'le fotoana fampiresahantsika teo azy efa mipiriny antso izy ko. Ka ianao koa moa namono telefonako. Ka rehefa ohatran'irena dia tsy tiako tapaina mihitsy ka. Fa ahoana koa aloha ty e. Tao tsy misy mandray mihitsy izay taxi sakanatsika. Noho ny andro efa alina angamba mahatonga an'io e. Toa efa dian'io daholo zala. Eno a. Nefa ny andro ty efa mandroso alina ihany. Valalatsaka kely foana zao. Dia ahoana? Mbola iandrety any ve sika tsy vao mainka taraiky e. Kanefa inona moa no azontsika atao eo? Ka raha ohatra ka akaiky dia azontsika andehanana tongotra ihany any aminareo ko. Dia aleo angamba mandeha tongotra. Sa reraka ianao? Tsy maninona zany saingy za rery ve no amakivaky eny lalana iny. Tena mba matahotra kosa ka. Ateriko ange ianao e. Dia ahoana? Ka ny vadinao azy efa niantso anao teoko. Efa ny an-trano re izy e. Ianao zao no tokony aterina aloha. Raha tsy mampanina anao tokoa dia ndao ary tsika hiara-andeha tongotra moramora any e. Zay nitako fa mety fa hiandro vasika eto fotsiny sikako. Hita ho a. Fa aiza misy anareo? Ery andrefana Ambojanahary. Ay ve mazava tsara ny lalana fa tsy misy ahinany amin'izany ka.
antsika nga ianao zany? Ohatra mamirifiry ihany ny atsikako. Tia ary anao ve aloha e? Dia ianao ahoana? Anaovy rehefa tsy maninona e. Ndray misaotra Rioby a. Ary aleo sakambiniko ianao. Ndray fa maninona koa ary zany foko zany tobotoboka mafy ery. Mivotoka fanana tokoa ny fatako rehetra rehefa misakambiny a. Fa maninona ary ahy e. Tena ohatran'izao ny ainako voalohany niaraka tamin'ny asa. Tsapako zany amin'izao fiarahako amin'ny folo zao. Vola mahatsiaro sambatra sa miara-dalana aminao. Mbolo lava ihany ny lalana ka tatiko ve ny hitana ny fitrotra ny foko mitoboka aminy. Mahatsiaro ny taloha indray aho zany. Tena ohatra mbola lavitra ihany ny toerana naterako azy. Hiaritra ny sanvia. Vola tsapako avy amin'izany fa mangofotra ny vatany. Mangofotra. Tena ny atsika ve. Vola? Mbola mangatsika ve ianao amin'izao fotoana izao? Anka efa votoka fanana ny tenako iray manontolo fa misaotra anao. Ohatra mangofotra mantsy ianao? Asa inona ny antony? Zany efatra amin'ny elany sy ny sakambinany ana miaraka izay eny an-dalana. Any ka toa tsy zatra tsony ny vatako. Zany dia inona mety ho dikan'izany? Ioby a. Ahoana izay? Nefa oka ihany amin'izao ka. Vola? Mahafinaritra ianao. Tiako miara-dalana aminao ary mamiko loatra ny eo anilanao. Ioby a, dia sanatrika ho resiny amin'izao fahanginana izao ve tsika? Eny avy hatrany eky ny valiny a. Eny e, resiny a. Rehefa ela ny nahatsiaro an'izany fahalemeko izany ka nararotiny amin'izao fahanginany ny alina izao angamba ny amoahany azy. Ioby. Vola, misy fitiavana anao mitsiry ato anaty kato. Fa izay tony tanonao? Mbola ry lavitra ry fa tsy tiako tonga hatreny am-bavahady ianao. Efa miandry ahy mantsy mivadiko ary mety efa mitazatazana manodidina ny trano. Ay. Eto ianao miverana. Tsy maninona ke izany. Ianao raha teo efa tonga soma tsara. Zay? Sa tsy misy zavatra tsy diny tokoa ve? Toa mbola miandry ianao? Eny ary. Veloma Mioby. Dia misaotra betsaka. Veloma Vola. Andray. Tena lasa izy marina. Saika norokasy anefa tamin'ny ora farany ohatran'ny miavatra kely indray. Toa mahatsiaro tampoka ny asina teo anelanelan'ny sekondra foy ny fampibanjinanay teo iny. Tsapaka avy amin'izany koa fa manam-pitiavana Vola. Ioby a. Ioby. Vola? Andraso aloha. Fa misy inona? Tsy misy adinonao ve? Fa inona ny adiniko? Samy sy nahatsiaro an'izany sika nefa samy niandry teo. Vola? Tsy zany rehefa sadaikatra loatra ny akanjonao dia ty amiko ty zao dia saika lasako nanaraka natany. Ty e. Navonjy ahy izy ty fa misaotra betsaka. Ay ve? Fahavariana be ianao e. Samy ianao anaty. Za efa tonga fa ianao mbola makivaky eny antsika iny samy rero no ataoko fa mila azy ty angamba. Eny ary. Tia tokoa ka ilay zavatra diniko teo. Zay? Ankoatran'izay tsy misy adino tsony tokoa ve Rioby? Inona tsony ka? Avinga ianao e. Zay. Mahafinaritra ihany koa ianao. Tiako ny miara-dalana aminao ary mamiko loatra ny eo anilanao. Vola. Ioby.
be ry fara. Ka tamin'izany fotoana rehetra izany ve mba nandalo tao andohanao ny fiainana efa manodidina anao nefa Ka iza tsoa moa ny eritreritra an'izany ohatra ny tontolo rainy ny tambarako taminy lavitra n'izao rehetra izao. dia tena nanararaotra ny fahanginana iny alina iny tokoa izany nareo Tena tsy haiko tsony re. dia anao ahoana moa izany no mety ho toy an'izao androany izao izy ianao ka Samy tsy nisy ny eritreritra an'izany izay ohatra ny samy vita ho azy tamin'ny fiainana iny dia izay mampalahelo aty ianao ka Satria nahoana? ohatry ny reny ankizy vao miana amin'ity ireny ohatry ny hoe sangisangy ampianarana ireny mihitsy ny fandraisanao amin'ny fiainana Tsy teo amin'ny toerako marina ianao. tsy ezaka nipetraka eo amin'ny toeranao koa fa mipetraka eo amin'ny toerany iray amin'ny asina sy izany madama-pampiasa anao izany Tsy misy fantatriasana izany ary tsy ampahafantariko azy novinanoviana. fa nga izany natreo moa izany ny aminareo sy olona io Mbola tsy misy zavatra tapaka aloha ny amin'izay. Ny fitombohany aza moa tsy fantatra hoe taizako. Sarotra ny laza hoe nanomboka tamin'iny alina iny izany. fa mbola tsy nihoana izany nareo tao aorianan'izay Androany ny fotoana ianao amiko ka nefa ohatrany tsy sahy eo naminy indray satria maninona ka mbola tsy fantatra izay mety fandraisany an'izany matsy toa mitovy ange izany nareo fa maninona satria tsy nisy mifanafinafina tamin'ny fiainana ianao tsy nanafina taminy fa efa manana olo-tiana moa izy koa tsy nanafina taminao fa efa nanambady ka izay no nilazako hoe mitovy tsara nareo na zaza tsoroko aminao fa te eo naminy. eny mbola eo anaminy foana ianao fa ataovy aloha reto asy reto rehefa avy eo hita eo ihany ny amin'izany Andray ohatra miantso ange ry olona anaty fiara izany fa mahafantatra ary izy izany. Andraso hoe aloha anatonana akaiky. Matadidy sady ve raha oby Ohatra fa Fabrice ve ty tena ela izy izany mekara aloha tanaty tomobila ato sa mbola maika be nareo ka tsy dia maika ka tazako avy teny nareo dia hitako ohatra mivikiviky izany dia taitra hoe tsy olona efa hitako ary ve iny ary tena tsy diso mihitsy ny eritreritra fa kay nareo ihany dia ahoana inona ny vaovao zao hoe mbola perinasa mihitsy io miandry kely andrala eto fotsiny ay mitovy ihany izany ko fa nareo aloha zao andeha hoaiza misy olona vonjeko izay ary amin'ny restaurant ary amro dia manahoana aloha ny tsenao mandeha tsara nga dia hita fa misotra miandalana eo ihany izay ihany ange ny problème amin'ny fianakaviana sy ny ankonana zao no manepotra fa ahoana rato ato izay ny vadiko ohatra ny tsy mijanonao an-tsena ntsony ange izany tsy hay mihitsy tena misy olona manadala azy mihitsy any velany any aiza kosa asia manjary mahita n'izany modialiny izany foana manahirana tena manitsakitsaka fa inona kosa ary ny antony anaovana an'izany ho isika ka iza moa no afantarany an'izay ao an-tsaina amin'izany raha misy vidivolikevitra eo aminay le zanako ny tena mampalahelo fa honao Fabrice efa voapirofo ny se tokoa aloha ve izany efa voapirofo tokoa saingy miandry ny atratrarana azy ambody omby asa isa amin'izay izy tsy afaka maly atsony izay tokoa aloha ny tsara aingineo visy na zany aza nefa mbola ty azy ihany ohatra ny sarotsarotra ihany mantsy ny eritreritra n'izany raha fitiavana efa mijoro aman-taona fotika ao anatin'ny raim-pimaso dia dia tsara ihany sao dia anaonao fonse zay mihitsy zao no ataoko eo fa tsy andao an'izany resaka izany aloha se fa ohatra ny mandeha ihany ange ny fotoana marina izany za koa ty toa mitana ela be anao eto nefa ianao azy izany hamonjy fotoana manolonako izay fa dia mangatadalany any ariana any tsy maintsy mbola hisy fotoana ahafahana mitafa malalaka marina izany ndao fa omendalana aloha ary veloma raha Fabrice ok raha io be manam-pitiavana anao efa tsy miafina aminao tsony izany na za koa sa tsy andany fitiavako anao ry oby
saingy miparipary avy amin'izany fa tsy ho azo tanterahana any antsika. Asa manaiky an'izany ve ianao? Tena tsy azo tokoa ve? Tsy azoko. Fatatsika izany nefa dia mbola reny ihany ny zavanseho. Lasa angamba aloha tsy verenana ntsony. Sa ahoana? Dia inona koa nefa ny zavatra ho avy mbola eritreretintsika avy amin'izany e? Inona ny zavatra tenaina avy amin'izany na dia samy tia azy tsika? Atsoriko aminao ry opy fa vao sambany amiko azy ao no nanitsakitsaka ny tokantranoko. Ka naza koa aza nge. Vao voalohany amin'ny mihitsy koa zao. Fa tena ninona loatra ary e? Okijanona ho antsika ihany aloha izany manomboka izao ry vola. Ataoko fa tsy misy zazakely tsika ka andeha hamboraka an'izany amin'izao olona rehetra izao e. Miantoka amin'ny fiainantsika tokoa manko izany. Tsy lafaka taminao satria nahery tato anatiko loatra amin'ny fitiavana. Soa fa tsy mbola nisy inona kory teo amintsika dia efa samy tonga saintsika. Efa inona ny eritreretinao amin'izany ry vola? Kare ho tony tsy misy ireny zavatra an'seho rehetra ireny e. Fa inona mataitra anao amin'izany e? Ka tsy izany akory fa mieritreritra mety ho toy an'izao ahy. Dia manontany tena hoe dia ho vitako ve ny anajan'izao elanelana misy atsika izao? Indrindra rehefa tafaraka rery ohatran'izao sika. Ho vitako ve ny tsy hikitika anao? Ho tantoko ve ny tsy hanoroko anao? Mbola ho lavalava ihany mantsy ny fotoana iasako ato aminao. Io pia, aza sarotiny ohatran'izany le izy e. Marina ny ianao hoe. Izay ihany koa ny tato an-tsaiko raha vao nandray mpanapa-kevitra voalohany aho hoe aleo hivalina treo iny. Nefa ry vola tena tsy vita izany e. Efa nanoroko anao aho. Ny aniko atao ambany elatry ny fitiavanao tamin'iny fotoana iny ka mbola tiako hitoy izany. Tsy mampaninina izany nefa mandra-pahoviana nefa e. Atao ve mandra-pahavitan'izao fiaraha-miasa antsika izao ary? Ataoko fa samy ampy antsika izany. Dia ahoana ny programanao? Tonga ty ihany ianao rehefa aveo? Eny e, za ve moa hiezika eto e? Ka rehefa tonga ty ianao izany dia miresaka amin'ny vantana eoko. Inona moa ny olana amin'izany? Ie, mila asa mivaingana amin'izay tsika fa le vadiko efa mandreraka beko. Ohatrany hoe za ihany ny eritreretiny minina. Hitao aho. Eny e, tsy ho avy aty izy akory ka. Eno izay fa veloma ary e. Le olona anao dekoreto ve izany ho avy izany madama? Fa roviana izany ny asany tena manomboka. Amin'iny herinandro iny akia. Amin'izay tsika vao mikatona. Dia mametraka an'izay aloha dia aorian'izay vao hita eo. Sady amin'iny rahateo ny tsy dia misy tsena e. Ka izay indrindra no nahatonga azy nanapaka an'izayko. Ireo entana ihany koa efa ho avy. Fa nga moa izany madama tsy makasitraka an'ilay izy indray ramose? Tsy hoe tsy makasitraka izy fa amin'ilay zatsy tratrany eto ireny mihitsy dia ohatrany miroro be izany ny sainy e. Izany e? Nefa ve dia efa ambarandry azy fa mamonjy amin'ireny fotoana ireny a? Eny e, izany tokoa aloha ny lazaiko azy rehefa manontany izy e. Nefa dia tsy mino ahy mihitsy izy. Manam-panao ratsy izany koa. Izy no efa zatra manao an'izany dia madama hafa ny tsy atokisany. Maninona? Miteny angandry izany? Ka tsy miteny a. Asa, izy angamba efa zatra mpanao an'izany akia. Tsako lazaina amin'ity madama ity izany fa mety hampiady azy mivady. Na mpisara tokantrano azy ireo mihitsy aza. Tena tsosako ka aleo ihany amin'izao. Rehefa tafahoatra loatra fotsiny ny ataony dia miala. Iza koa ny raharahany eo. Aiza ho aiza eto iletsena. Renika ka. Ay avary ambadika reny lalana. Way,
Ioby. Iasana. Zy ary fanga mifankafantatra nareo? Ie, vadoka inga io ry madama e. Marina ve zany Ioby? Izy tokoa ny vadoka. Ay ve? Fa manina ry zareo? Zany mba gaga fotsiny Ary koa ve nareo mifankafantatra e? Fa taizana nafantaranao madamanay Ioby? Tsy zany fa ao aminy amin'ny miasa Maninona? Ka izy le madama nambarako anao hoe Sako. Ie, izy tokoa le olona nampandrinketiko anao fikarohana natsarana n'ity tsainantsika ity nge. Ay ve? Fa ahoana ry zany tsika tsy mifankafantatra raha tsy izao? Tena indray tsy hitako marina. Ay ve ka atao amin'ny voly asina miasa e? Tena tsy nahaposiko hoe vadiny asa ny Ioby. Ohatra ny samy fariana betsika izany Ka iza moa nanapoan'izao ry asina? Ary ahoana ary ianao Ioby no efa nandalo taty foana nefa tsy mahafantatra an'izany nareo Ka tsy mbola ny ao izay raha tsy vao zao efa taty ihany tokoa saingy tsy ao foana izy amin'izany. Moa ihany koa Ioby tsy mety manaraka ao aty mihitsy raha tsy etiko makaty. So ihany aloha fa tsisy nafenina tamin'ny asin'ity azy ity fa raha tsy izany angamba dia nanahirana. Zao aloha mba moramora ho azo kokoa mandray ny zava-misy. Anao maso vilana mijery aty foana Ioby. Fatany angamba ny atao poko fa efa sary-piaro sahady sary-piaro amin'ny an'ny hafa. Mangery farantany fa ahoana koa ty? Zany ny tena hoe tsy nampozina. Fa tsy nampozina ahoana? Fa inona daholo ny zava-niseho tany? Ka nifanehatra teo zahay telo. Fa nareo telo izavy zany? Fa iza sy asina ary vola fa iza ndray marina hoe Ioby tena nahatram'izao ary mbola mitebiteby dia fantatry asina zany hoe miaraka nareo sy vola? Ka mbola tsy fantany aloha. Fa ahoana marina aloha ny tena fisehony? Tantaro tsara fa ohatrany mahaliana azy ny zavatra teneninao zany. Eno tsara re. Ka zay zany no tena marina tamin'ilay izy fa zay koa no mifanofangala-pery fotsiny hatramin'izay. Ay dia miaraka ao ihany ka izy roa reto. Zay aro ala efa niteneniko anao. Tena aloha zany ke zany fenao ka ahoana. Soa ihany fa efa nazava tamin'ny asina ny amin'io asa io. Fa raha tsy izany angamba dia savoritaka ambony ambany teo zay. Ka efa manombonomboka izy zany koa. Kare. Dia ahoana ho sy vola tamin'izany rehetra izany? Ka inona moa mbola ho lazainy amin'izany hoe ianao? Eo masomaso eo zany ka tsy mbola afaka nilazany tao am-pony izy. Hitako tena taitra sy nalahelo aloha izy Fa nga sary-piaro izy tao. Hitako nisoritra teny amin'ny endriny ihany zany. Dia inona zany zao ny ataonao aloha ahoana mifika? Tena mbola tsy voatra an'izao ary fara. Ka tsy noeritreretinao mihitsy nge hoe mety anao ahoana ny fifandraisan'izy ireo ao amin'ny toeram-piasany amin'ny fahalalany an'izany Iasana aloha tsy haninona amin'izany satria madio ny eritreriny fa ivola mety ho hafahafa aminy Ka zay ange ny lazaiko anao Tena mila miresaka amin'ny vola ingana amin'izao zavatra izao fa tena tsy lastika. Ito izay atao Zay aloha dia marina tena tsy te ahita ny atezerany asina amin'izany misy ary Ioby fantatro tsara iny. Ny zavatra tsy misy aza moforono ny entiny anasoka tana olona komaika fa hoe anao ny anao. Karery fara. Fa zao ngamba ny ataoko andraso aloha mena rendez-vous ainga amin'ny vola dia iresaka mazava ny amin'izany zay. Aiza moa ilay telefona teo? Tena tsy mahazo ty. Makaiza koa ary volany tsy mandray telefona mihitsy Fa ahoana ka tsy mandeha? Ka maneny fotsiny ty Tena tsy andry ela be eto fa aleo mihitsy aloha mesazy no alefaka. Dia asaina makaty ampiasana fotsiny izy. Mino mantsy fa mbola ny atsina izy zao. Ary sao dia mba tezitra kosa ary izy? Inona ny atezitra azy amin'izany? Zavatra efa fantany zany koa.
telefonina vibro ty fotsiny. Andrasolo fa misy mesazy tonga ty zany. Zay andrasana amin'ny fahatongavana vola eo ihany. Manenina moa raha jereko izay ao anatiny. Andrasy vakina ahitana an'izany. Ondra sinema nataonareo arendry io pia? Fa sinema hony na za koa aza nge bakaka ary vola e. Gaga ahoana koa e? Ka tena tsy napoziko mihitsy hoe nisy fifakazahoana ohatran'ireny tany ambadika tany. Teo avona fantatra. Ohatran'ireny latsaham-baratra ireny mihitsy teo am-pahalalana fa aika vadinao hiasana. Izay reny izy ry vola. Dia anahoana indray izany sao no mety ho vokatry ny fahafantarana an'izany? Ka zay no niatsokanao aingana diaingana teoko. Tena tsy napoziko mihitsy le izy hany ka mbola ohatran'ny feny fahakalana izany no fokatra amin'izao. Feny fahakalana? Fa mankahalana izy ianao? Io bia. So dia adinonao ary fa mifankatia ngetsika e. Tianao ka ivelonao fa tsy mampiova ninona to amiko ny fahafantarana an'izany. Indrindra fa olona miasa ao amiko ihany no voalaza fa vadinao. Eny tsapako aloha zany e. Nefa za nge tsy nanafina taminao ny fiainako e. Ianao ihany koa toraka izany. So ihany aza moa fa tsy mbola misy fantany amintsika fa ratsy izany tena nanahirana ty raharaha ty. Ohatra mitady anankirotana zavatra betsaka nge zao fiarahantsika izao rio be. Manina raha zany mare. Fa zany koa ary ve ny tianao e? Na dia tsy mbola sitrako azy zany dia ataoko fa tsy maintsy ataontsika e. Aleo amin'izay fa raha miasa madio ny rahantsika manomboka eto mandra-pavitan'izay fanarahantsika. Dia ahoana zany? Izay ngamba mety rio bia. Indrindra ihany koa na dia mifankatia aza ho atsika dia ohatran'ny tsy mandry feo amin'ny fieritreretako amin'ny vady aman-janako. Fa ahoana indray fa tsy tia atsony izany vola. Ny fitiavako anao dia zavatra hafa. Nafinaritra teo amin'ny fiainako izany nefa fantatra fa tsy maintsy hifarana. Yasina. Monsieur Fabrice, ahoana ny ianao izay? Ono fantatrao ve le olana nampiasain'ny vola anao fikarohana entina anatsarana an'ity tsena ity? Ie, fa maninona? Fantatrao misy azy? Ary sao dia tsy fantatrao ary fa vadiko ange izany olona izany raha mise e? Maninona? Maninona tsara hoe vadinao? Vadiko? Iopo ny anarany areso tokoa ny miandraikitra an'izay asa mpanaovy madama izay. Dia ianao koa izany efa nafantatra an'izany rehetrarehetra izany dia tsy mba niteny tamiko akory? Nafantatra inona raha mise? Aza mody adala eo ianao e. Tsy azoko. Fa inona ilay tianao eviana e? Eny ianao tokoa ve moa vadiny ka ilaza inona amin'izany izy e? Marina raha misy azoko mihitsy ny zavatra lazainao rangaty e? Ka lazao amiko ary misy ny toeram-piasana izao dia izao fa mila mahita azy ary mino fa efa nikoa ngamy vola amin'izao fotoana izao. Eny lasany izy fa vonam-panatsoana hony. Efa voaraiko ny mesazy zavatra hafa ny tena ao ambadika izany. Maninona raha mise? Fa zavatra finina. Ela be izany fa meo ao ny adresy misy ny toerana fiasana izany olona izany ry Asina. Maika! Tena olona tesitra ity marina. Marina raha tsy hanaovany erisetra eto raha tsy manome azy ny adresy ny fiasanany ompy. Fa ataony inona koa ary izany e? Ary fangakoa moa tsy efa fantany. Aleo aloha mena azy aingana dia ho hita eo izay ataona na hiantso ny oby amin'ny telefona na ahoana.
tena mandehana mihitsy aloha ianao mody makasainy. Izay mihitsy ny ataoko izao aloha fa tena reraka mihitsy a. Tampoka ho antsika ireny ka tsisy nanam-poandrentsika. Fa fotsiny ny fifampitondranareo amin'ny toeram-pivarotana angambany aloha tsy tokony mbola iva aminy ianao. Manjary sao dia mampiay azy mantsy zany. Ny fiara-miasa mety anahirakirana ihany Rioby a. Aza ataonao an'izany e. Mbola tsy fantatra koa aza na mbola hitazona azy a na ahoanako. Vola zavatra tsy tapaka ao eto zany fa aleo aloha ianao makasaina tsara. Hita tena reraka be mihitsy mantsy ianao. Eny izay tokoa ngamba. Ary fa nga ianao rery miasa ato nefa aza toa misy birao roa reo. Anka misy namako miara-miasa amiko ato. Mbola lasa mivoaka vetivety ihany izy. Reto ny Rioby a. Ouais. Efa misy olona ato e. Tena sarom-pisaina azy izy fa tia tamin'ity tokoako. Manahoana ianao tompoko? Manahoana o? Izy ny fara miara-miasa amiko eto. Ary izy kosa no vola ary fara miara-miasa amiko any amin'le projet efa nambarako anao iny. Fa le mahafantatra anao tompoko? Za koa toraka izany. Ve ka tia izany vehivavy miteny Rioby azany. Tena olona fantatro ty. Vola tokoa ny anarany. Ary vadiny Fabrice io fantatro tsara izy. Izy kosa aloha tsy mahafantatra no ny marina ny amin'ilay Fabrice fa mbola tsy niresahana aminy izany. Tena indray tsy takatro marina. Ohatrany hoe mifanandrifindrify izany ilay tantara. Eny e. Izay ngamba aloha Rioby a. Andeha zany. Ka tsy afaka anatitra anao aloha fa hitanao ihany reto asany eto mifary retoko. Reto zany zao ny zavatra mitana eto. Tsy maninona izany fa fampiantso ihany angamba e. Eny ary. Veloma ianao dia veloma ianao tompoko. Veloma tompoko. Iny ve zany le izy Rioby? Iny izy iny fara. Tena mba tsy nampoziko kosa zany a. Vahoana. Tsy napozinao ve mety ho bikabikany? Sa inona ny tianao fantatra? Fa olona fantatra nga iny vehivavy iny Rioby e. Maninona? Fantatrao? Ka maninona ary izy tsy matadidy anao ka? Ka za ihany mahafantatra azy fa izy tsy mahafantatra ka? Fa izy ary iny. Dia aleo lazaiko anao tsara mihitsy fa iny ange le vadin'le olona niaraka tamiko taloha e. Maninona tsara hoery fara? Zany ho iny izy iny raha tsy fantatrao. Iny ny tena vadin'ny dada miora kely. Tadidiko tsara mihitsy. Ary manana tsena ao Analakely tokoa izy iny raha tsy diso Fa ahoana koa aza amin'ny fifandrifiany zavatra zany. Tsy mandry amin'izao ny saiko ka iza mahalala izay fonosiny atezerany olona lasany amin'ny Rioby ihany. Tena aleo idiny ty tsy ny ty aloha dia andeha hoany aho sao dia zao fa tena tsy mandry ny saiko. Vola, andraso. Fabrice, fa inona ny ataonao aty? Tsy napozinao tokoa Fa ahoana, fa misy inona? Andao aloha sika hiaraka hiverina hatrany ambony fa misy olona tadiaviko ao. Fa hiverina anao inona any e? Alohan'ny anontaniako anao hoe inona ny ataonao taty dia tsaratsara ngamba raha manaraka moramora fotsiny ianao. Tsy azoko mihitsy ianao ty ka. Andao fotsiny vola. Ary aza roitinao ohatran'io ny tanako fa maraka. Andao fotsiny. Inona mampatahotra anao eo nefa? Ndao ary. Fa misy olona fantatrao ve ato e? Zao mihitsy vao afantatra azy raha ny tena marina. Ka inona ny tonatonananao aty amin'ny birao an'olona aty? Manana ny marina aho matoa mandeha aty vola. Fa
ahoana ary zany ohatrany hoe manantona amin'ny birahoan'ny ioby voavy voako teo zany nitondran'ny Fabrisy aza hitako marina ka misy zavatra fantatry ity fatany avy aiza nefa. Mansoa zany sika dia midiry ianao fato Fabrisy ioby fa hoana fa misy inona ioby dia ianao tokoa ve efa henoko ihany le anarana aloha fa saingy tsy taitra fa angako ary mifakafantatra reto olo reto hoe fa ono aloha fa inona ny fandraisany sy amin'ny vola vola tsy fantarao tokoa ve hoe izy olo io vadiko io reny-janako maninona zany no izy vola fa ahoana zany tsy haiko mihitsy ireo izay mampivatravalatra azy ohatran'io fa iverinareo fa tsy fantatra ary ny marina fenonareo ny fiarahanareo tsy kombakomba Fabrisy tsy marina zany miasa amiko fotsiny izy hoany ifandraisanay manginy eo ianao hoe tsy laiko miteny eo tsony mitony aloha se mitony ahoana koa sakaiza manody ianao olona tsy misy ilana azy dia ny vadiko ihany ve tena tsy zakako mieritreritra an'izany kosa fa ahoana fa inona moa ny anamarinanao an'izany voalazanao zany ry Fabrisy sao dia mba hanendrikendrika olona fotsiny ianao fa adala aminao zany efa nandray voalohany an'le mesazy nalefanao anao teo dia mbola ndainga ihany jereo iny telefonanao iny raha andahany zany koa ianao tena losy ty marina dia ahoana ny fikailana amin'izao na mandalitra ianao ry vola ary lahy kosa rioby dia sahany lanina mitaka ny vadiny lahy ary efa nankorotan'ny lahy ihany ny tokantranoko dia ho sombaiko tanteraka koa ny tokantrano lahy zao dia zao ihany dia ho fantatry iasina ny marina rehetra dia zaray votsika tena oka aloha se oka aloha ay malaky matahotra ohatran'izany any lahy nefa dia tsy nasiany lahajany akory ny vadiko tena mingavy ary Fabrisy aza lazaina amin'ny asany zany fangamba te ho zava-doza zakokoa ny vokan'le ty Ohatray fa inona ary zany tabataba be ato zany vo ary ambany ary dia efa maheno ny vazavazanareo misy resaka tsy mazava re ato oay fa inona koa nataonao aty ry Fabrisy fa ngako mifakafantatry nareo tena ohatra misamboaravara be daholo ankesika zany oka aloha fa misy inona ry ioby mbola eo ampandaminana azy indrindra zay amin'izao fotoana izao satria fantatry Fabrisy ny marina rehetra sakaiza manody le ty elahy sakaiza manody fanganareo mpinamana ka eny nisy fotoana tokoa mifankalalanaireo lahy ka fatan'izany marina rehetra momba naisy vola dia hoentiny eo amin'ny asina ho ny marina ny olana amin'ny asina nefa fantatrao ihany fa nahoana kosa moa fa nga dia tsy mahazo alaminy eto mihitsy zany problemanareo zany ny dia hoentina anao tr'izany ka tsy hoe fiarovako ny fiarahan'izy roa aloha fa mba samy tompona andraikitra ihany angesika mianakavy amin'izany tantara rehetra zany fa inona koa ary ny fandraisan'ny fara amin'ny obony dia hiarovana azy ohatro raha izay sy oby aloha dia mpiara-miasa izay ato oka zava aminareo mivady sara le izy roa reto mihitsy ny tena fosotra amin'izao ianao ry vola tsy manaja ny tokantranonao sy ny vady aman-janakao moa elahy ihany koa nanararoatra ny fahalemeny angamba ka aleo hipokany rangah aleo afantatra daholo izay voakasiko zao tantara rehetrarehetra zao miandra ny fahatongavany asiny eto sika kosa za dia tsy mankasitraka loatra n'izany mihitsy ataoko mantsy fa hiasina ny tsy manasiny indrindra amin'izao tantara rehetra izao ka aleo izay hipoahany any hipoahany ory Fabrisy eferinao fa raha mba nanao an'izany toe-tsainy izany koa ohatra taloha dia ahoana ny fiafarana izy ity fatatsika angamba ny tiako tenenina amin'izany tsy nisy izay tsy nanao fahadisoana fa mba mahaiza kosa mifamela heloka fara koa ty tao any mba zavatra eto ka mbola manana ny fiainako tamin'ny fara izay mbola miafina amin'ny volatra amin'izao ny azy ty mbola misy zaza gamba dia izay vo tena oloza raha fantatry vola eto ihany koa saingy tsy hanao an'izany mihitsy anefa
fantatry no mety korotana teraka izany eto. Samy nanota daholo tsika rehetra ireo. Ka moa ve misy hitsipaka an'izany, ha? Zay vao azoko ny tia fara ho tenenina. Amin'ilay zanak'izy Fabrice nafeniny tamin'ny vola. Tena netiny nataony. Ary tokony ilefitra amin'izany Fabrice satria nisy ihany koa efa antsoina goavana vitany. Ka fanontaniana tsotra ihany ny apetrako eto. Samy mbola tia mivadinareo ve nareo reo? Ha? Atomboka aminao izany ary vola? Tiako mivady aman-janako. Na dia niaraka ary izay sioby dia tiako ny tokantranoko. Ary ianao ry Fabrice? Tiako ny vato ka tsy foko zaraina amin'ny hafa aloha e. Eny za ihany koa aloha tia mivadiko e. Ka mazava be ange izany e. Nareo izany mandana mifamelonareo. Eny marina izany. Tsy azoko. Fa inona ny nampilefitra anao tampoka teo? Marina rehetra tokoa aloha tsy filazy e. Mety anakorotana zavatra betsaka ny fipoahana izany. Ny marina nefa dia marina ihany. Fonjeo mivadinareo ary hovay amin'izay mifamindra ny aorianany. Tsy misy tokony hidiran'ny asina mihitsy izao fa anareo fahotana. Ary tsy misy ho an'iza akory ny fisarana. Fifamelana ihany no antsika dia izay. Marina mihitsy aloha izany tenin'ny fary izany e. Ok izy angamba hijanona tsy hafantatra amin'ny marina. Iasina. Marina inona? Marina mety hiteraka fanakorontanana ka aleo hijanona ho fanontaniana ihany hoe marina inona. Fa marina inona natahoranao ka nahatonga anao ilefitra tamin'ny fizirizirianao tany am-boalohany teo? Marina mety hiteraka fikorontanana ka aleo hijanona fanontaniana ihany hoe marina inona. Marina rehetra dia sy filaza avokoa e. Ka raha isafidy ny ilaza amin'ny marina ihany nareo any aorianany dia oka mba hay andanjalanja tsara izay fomba entina milaza ny marina mba tsy hanafotoana azy. Ny tantara eto amin'ny Record FM. Marina inona? Nosoratany izy tederana tenaina Rabe Arinaly. Armampionina. Arriva. Olona ravaka. Nofy. Arvony. Nanome aina ny tantara. Nadia Feo sy Nana Totosa miaro fi.